Tamberina. Fotoana hihainoanao ny famerenana ireo trangam-piainana miavaka voarakitra an-tantara. Tamberina. Ity tantara ity dia novokarin'ny Radio Don Bosco. Rehefa nifampiresaka tamin'ny mpanoratra sy ny mpanatontosa dia horaisina an-tanana ny fizarana izany ao amin'ny chaîne YouTube RDB Live. Koa ampahafantarina izay tompona chaîne hafa mba tsy hizara ny tantara vokarin'ny Radio Don Bosco intsony. Fidiny sa tsy fidiny ho ahy? Diampenin'i Aina Aisha Solofolala. Nahenoanareo ny feon'i Ioly, Iary, Lanto, Ida ary Liva niaraka tamin'i Toky. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanantontosa. Hay ve ndriko e mm. Masina ozy Efa ela mihitsy no nitady ndriko nefa zay ndriko vao tonga Masina ozy fa mbola betsaka ny zavatra natao dia tsy afaka Masina ozy Vao mainka ange tsy misy zava-bita raha tsy misy ny masina e! Fa izao, niseho tamiko ny masina, masina ozy. Misy hafatra zany? Masina ozy. Efa notondroina ary efa nasehona ahy ny olona hisolo ahy rahatrizay eto amin'ny tanànan'Ambohimairaha. Masina ozy? Dia iza hono? Za ve? Masina ozy? Tsia, tanora vao misandratra ozy. Nofy zanako izany ozy? Tsy izy ozy izy fa masina ozy. Nampiseho ny fahamasinany ny masina ary zaza tanora voataiza tamin'ny finoana. Poa! Poa! S! Poa! Kristianina hono. Oh! Kristianina ozy no tsy maintsy handray ny fitondrana. Masina Ahoana ozy. tsara? Zany ve dia rariny ozy? Masina ozy. Tsy mbola nandainga ny masina. Izay no didin'ny masina ka izay no tsy maintsy tanterahana fa masina ozy. Fa iza anefa izany ary inona no ilain'ny masina amin'izany e? Masina ozy. Ianao no hisarika ilay zaza tanora hiaraka amintsika ozy. Ary tena ho sarotra ny raharaha fa tsy maintsy vitanao ozy. Dia iza hozy ilay izy? Ilay zanaky ny mpitandrina ery am-piaviana hozy. Masy? Eka hozy. Fa izay izany no asanao hozy. Ataovy izay hanamantsika azy. Ka. Hain'i Masina hozy ny mamaly ny vitanao hozy. Eny ary e, masina izy. Ataoko izay nolazainy. Mandehana dia masina hozy. Ody e! Ody akia ry Masy a! Mandroso tompoko ô! Za ihany akia! Ay! Ka manahoana ndry hatramin'izay? Zao mbola malahelo zao foana re tompoko ô! Ary za moa akia aza za atao an'izany hoe tompoko izany fa ohatran'ny hoe antitra be ery ny fahenoana an'izany a! Ie! Eny ary fa iza indray ary no iantsoako anao e? Ataovy hoe maman'i Nofy raha sarotra amin-dry ny manona ny anarako fotsiny hoe Fanja e! Tsy mpinamana moa ndry sy Nofy zanako? Mpiara-mianatra angamba no metimety kokoa fa tsy dia miresaka loatra izay. Ka zay hoa no anton-diako e! Anontany hoe manahoana ndry izay? Amin'ny tsy maha eto an-toerana ny vadiko izay filoham-pokonolona eto an-tanàna dia za no manao ny tokony ho asany e! Misaotra anao fa zao mangingina izao re e! Sady tsy mba manana namana aho no tsy manan-kavana. Ka ny amin'izay indrindra e! Nifandinika mantsy izay voamera ny momba anao e! Aza manahy ny amiko re nareo e! Vita fotsiny ange ity taom-pianarana ity dia hamonjy ny fianakavian-dray aman-dreniko any Fianarantsoa any aho e! Andeha ve ndry? Fa inona moa no mahataitra anao amin'izany ry mama Nofy a? Inona moa no ataoko eto? Manana an'iza eto intsony koa moa aho e? Zay akia mbola eto a! Tsy anaran-dry izany izay e! Hoy ianao? Nefa tsy ny ampahafolon'ny olona mponina eto akory ange no mba tonga nanotrona tamin'ny fandevenana azy mivady ireny e! Eny fa na dia ianao io aza tsy tonga akory. Tena miala tsiny marina akia tamin'ireny fa tsy afaka. Ny zavatra tena tsy azoko nialana re e! Eny e, efa lasa koa ireny amin'izany fa tsy maninona e! Fa izay hoa ny fandinika izay e! Dia izao no fanapahan-kevitray. Hoe ahoana? Tsy mety raha mipetra-drery ato ndry fa aleo ndry mipetraka any aminay. Sady nareo sy Nofy moa mitovitovy taona rahateo. Misaotra anareo any amin'izay nefa oka ihany aho ho eto amin'ny trano nirahako niriaria tamin'ireo nahitako masoandro teto e. Dia iza ary no hamelona an-dry eto e? Aza manahy foana nareo fa mbola mahavelona ahy mandra-pahavita ny taom-pianarako ny tahirin'i dada sy neny ato. Dia tena tsy ho any aminay mihitsy izany ndry? Ataovy tonga any re ny fisaorako fa oka amin'izao ihany aho e. Eny ary ko. Rehefa izay ny hevitry ndry dia tsy maninona fa andeha aho. Ary raha misy ilaina na manahirana dia aza misalasala fa tongava any an-trano a. Misaotra indrindra re ry maman'i Nofy a! Dia veloma ianao? Veloma ndry! Mahagaga. Hatramin'izay ary iny tsy niresaka taminay mianakavy ko izao vao hoe hipetraka any aminy hono sady miseho sariaka be ery. Mahagaga. Tena tsy nety akia Masa ry Nofy a! Efa nataoko izay azo natao hitaritana azy fa tsy nety e! Tsy haiko hoe inona indray ny hevitra. Tena ho tezitra amiko mihitsy angamba Masina raha mitohy izao ko. Ka maninona koa nefa no izy no tokony hisolo an'i Mama Rano e? Olona mpivavaka be ohatr'ireny ve rangaha? Maninona izao raha za ka? Za efa firy taona no nanompo ny masina nefa dia reny no tondroiniko. Ka efa izay re ny tenin'ny masina e! Ary aza miteny toy izany intsony ndry sao dia mampiditra angano ka! Ka marina ange izany ry neny e! Jere ary izy izao mbola mivavaka foana nefa dia reny ve? Hitako ny hevitra akia! Ahoana? Natoron'ny masina ahy. Ndry no hitarika azy hiaraka amintsika. Ka amin'ny fomba ahoana ary? Hum! Ataon-dry izay hampinamana anareo aho. Dia rehefa tonga aty an-trano izy dia ampisotroina ny be manaiky dia vita. K'iny ange hoa tsy hitako ry Neny e! Sady amin'izay ve hiara-hipetraka amintsika ato mihitsy ko? Ny valisoa nomen'i Masina fotsiny eritreretina dia ataovy izay asaiko ataon-dry dia mety foana io e! Neny ve no hahazo valisoa any amin'i Masina nefa za niasa mafy? Hum, ao akia fa zaraintsika ary a! Hangataka aminy ho an-dry koa aho e! Marina? Raikitra e! Eny ary e! Manahoana Masy? Hay Dera, manahoana? Inona ny vaovao hatrizay tsy nianarako izay? Hum, inona moa fa tsy ny lesona miavosa ihany e! Hay! Fa mamangy amin'ny fahoriana aloha ry Masy a! Izay mihitsy isika vao nihaona? Ianao koa moa izany dia anisan'ireo tsy mba nanotrona ahy tamin'ireny fotoan-tsarotra ireny e! Nefa ianao mba milaza ho namako. Tena miala tsiny ry Masy a! Fantatrao ihany mama fa tsy navelany nandeha aho. Amina fahoriana koa ve dia tsy avelany ianao e! Ko raha tsy dia efa loza inona ko! Tena marina anie izany e! Tsy navelany aho a! Dia tena masiaka izany mamanareo izany ko! Fa za marina hoa toa mbola tsy nahita an'izany maman'i Dera izany e! Raha mba fantatrao mantsy fa mama Rano mpamosavy eto an-tanàna ny mamako a! Tsy afaky ny hilaza an'izany aminao anefa aho sao dia hankahala ahy ianao. Ianao dia zanaka mpitandrina. Ahoana ange hozy izy Dera fa ianao toa ohatran'ny miteny migonongonona izany e? Aa ka, any hoa mamanay e! Fantatrao izy fa tsy azonao an-tsaina fotsiny hoe izy no izy. Hay! Ein, fa mbola mamerina ny fialantsiny aminao aho ry Masy a! Any Tsy maninona re izany ry Dera fa ianao ary mba tsy navelan'ny mamanao ko. Fa efa io mampaneno lakolosy io nge ingahy tale fa andao hiditra amin'izay e! Eny tokoa, fa ateriko any aminareo izany ny kahie misy ny lesona nataonay hatramin'izay handikanao? Ianao indray ve no hisahirana amin'izany fa atoroy ahy fotsiny ny tranonareo dia alaiko any e! Aa ka, aleo fa ateriko fa tsy maninona. Fa tena tsy laitrako mihitsy koa aloha ny nataon'i Kalamasindoza iny e! Aiza ve akia dia izy izao vao mianatra nefa vao tonga izy dia tsy mahatahan-damba i Dera fa dia manaraka ohatry ny alika kely. Ny olona efa mba nanantena ery kanjo vao tonga izy dia eh eh! Lasany e! Efa fantatry ndry hatramin'izay nge akia ny maha mpinamana azy ireo e! An? Mpinamana fotsiny ry zareo fa tsy misy n'inon'inona fa. Inona akory ny amin'izany eo e! Samy mody fanina fotsiny ireny. Tena marina ange akia izany e! Olona masina be iny ve dia hanao an'izany e! Ny tena olana ange akia dia izy ity tsy azo atao n'inon'inona ity e! Izy iza aloha no anontanian-dry e? I Dera akia no resaka fa ho masy indray ve ah? Dia tsy azo atao inona koa ozy ndry? Hum, fa ilay fanao mahazatra e! Ry be manaiky, ry tonga dia tia, ry fitia taralila sy ny sisa re e! Ndry ity toa mampiomehy ahy mihitsy ka! Any amin'i Mama Ranoa izany ndry no haka ody fitia hampanaiky an-janany e! Ka izay indrindra ange ho ahy e! Tsy androany ihany aho dia andatsahan'ny varatra! Aiza koa kia! Ndry ve olona miaramila no dia ataony an'izany ka! Aa! Ary aza mitabataba an'izany eo ndry fa sao misy maheno ka! Fa angaha moa ndry menatra amin'izany ka! Oay! Iza moa nefa no tsy mahalala ny fahamaroan'ny miaramilan'i Mama Ranoa raha mbola eto Ambohimairaka? Tsy henatra intsony izany fa rehareha e! Ty ary ilay kalamasy fa saro-pisaina mihitsiny. Andao akia hanatonana. Fa ndry ve lasa adala e? Lasa adala ahoana e? Hatramin'ny oviana koa ndry niresaka tamin'io? Manomboka izao kia! Ary tsy ndry ihany ve nilaza teo fa tsy azo atao n'inon'inona i Dera e? I Masy izany no atao ka inona indray ka? Na izany aza ko. Za kia tsy hiresaka amin'io fa sao ataon'i Masina mahita angano eo ako. Aleo ary ndry hanaovako azy e, raha matahotra ndry dia tsy maninona. Mandehana mody ary e! Aa, tena andeha aho izany an! Mandehana hoa fa tsy maninona. Ty indray le nofy ty. Hum! Hila vaniny amiko indray izao ty. Soa aloha fa izy irery fa lasa ireo namany ireo fa le ifarimbonan'izy roa mihitsy no tena tsy laitrako. Ary ny masoko ve no mandrosa ohatry ny mitsikitsiky amiko ange izy izany e. Ah, tena mitsiky mihitsy. Ee, aleo ny lalana ihany no izorana rangahy fa tsy fititihana adala indray ve ny ity izao a. Manahoana Masy? Manahoana Nofy? Fa hono hoa akia, efa nisy nampindrana kahie nga ndry handika ndry an'izany lesona tsy araky ndry hatramin'izay izany ka? Ie. Sao tsy nisy nanome? Za nge afaka mampindrana ndry e! Sady afaka manazava izay mba azoazoko akia za a! F'inona koa ary ny mahazo an'ity? Marina ange akia izany ry Masy e! Tsy aleon-dry ve makany hatrany dia any miaraka mianatra isika e! Misaotra akia fa aoka ho amin'izao ihany a! Efa ho any an-trano Dera rahariva. Zany? Ie. Sa tsy maninona ange na nareo sy Dera ary no makany an-trano e! Hafa ihany ange akia ny maro e! Eo ary fa ho eritreretina e! Raha mety Dera dia makany izay. Miandry anareo ary aho e! Dia any izany misakafo hariva an! Ho hita eo ihany e! Sady efa tonga koa aho aty fa veloma! Rahariva izany an! Tonga ary Neny a! Midira re ianao fa misy vahiny ato e! Vahiny iza ry Neny? Masina ozy! Tokony hiala faty ndry ko ozy! Mamofompofona zavatra tsy mety amin'ny masina! F'inona indray no nataon-dry tany e? Masina ianao tompoko, avy niresaka tamin'i Masy aho. Masy? Dia ahoana, nety ny tetika? Raha ny tokony ho izy aloha e! Ein, ny momba an'izay indrindra no niverenan'i Masina tamiko, Masina ozy! Tsy mahazo mampiasa n'inon'inona aminy ozy, tokony hanaiky ozy, amin'ny sitrapony izy a, madiodio fa tsy terena a! Izany ve tsy ho sarotra ry Mama Ranoa a! Olona masina be nge iny e! Poa! Poa! Ny masina rery no masina. Ataovy fa tsy maintsy vitanareo izany a! Aza adikena ny tenin'ny masina fa sao mahita loza amin'atambo a! Tsy mahazo mampiasa ody ozy. Andeha aho fa masina nareo e! Veloma ary ianao ry mama Ranoa a! Dia ahoana izany ry Neny a? Inona ny atao? K'efa hoe izay hono no kininina an-draiko. Tsy ianao angaha niteny mama Ranoa teo e! Tsy te hahita loza aminy amin'izany aho ka. K'inona hoa no atao? Fa atao izay hipetrahany aty amintsika aloha dia avy eo dia ahodina tsikelikely ny lohany e! Izay aloha no tsy maintsy atao. Ahoana tsara ry Masy? I Nofy ve no manasa anao ho any aminy? Eny hoa aminao. Sady ny tena nahagaga ahy ange ry Dera dia ny mamany koa efa niantso ahy hipetraka any amin-dry zareo mihitsy e! Dia ahoana hozy ianao tamin'izany ka? Laviko aloha e! Fa amin'izao aho mieritreritra hoe mampaninona marina moa e? Zao aho zao sahirana mihitsy tonga vao miantsena, vao mahandro, vao manao ny raharaha rehetra Aza rehetra e. manaiky an'izany ry Masy a, marina e! Fa maninona Tena marina anefa ange izany e? e! Efa miteny aminao aho fa sahirana aho. Zao aho tsy misy fotoana hianarako nefa ny lesona enjehako mbola be dia be mihitsy. Mm, tena ho tafaroboka amin'izany ianao, tena tena marina e! Tafaroboka amin'ny inona nefa ry Dera? Izao fotsiny ry Masy a, Hein. namanao aho miteny anao an'izany hoe aza makany a, Dia mba henoy aho. Ny hasoanao anie no jereko e! Fa inona anefa no maharatsy an'izany hozy izy ianao e? Ianao anie tsy mba manazava akory e! Hum, dia tsy afaka ny hiteny niniana aminao aloha za fa minoa fotsiny ianao ho'ahako. Tsy mety ianao ny makany, tena marina e! An, ka rehefa tsy hilaza ianao an, na hanazava dia hum, ho any aho fa ny fantatro aloha izao dia tena sahirana aho. Za koa ve tovovavy kely ity dia hipetra-drery eo, hum? Tsy hoe tsy te hilaza ange za ry Masy e! Fa tsy afaka! Zay izany ko. Aa, fa ilaozako ianao fa handeha hangorona entana ka. Tena misy tetika kendren-dry Nofy sy ny namany mihitsy eo fa aiza nisy fiovan-kevitra tampotampoka teo fotsiny e. Mino mihitsy aho fa mama ny ao ambadik'izao. Aa! Aleo fa mama mihitsy rangahy no avy dia resahako a! Mama! An? Mila miresaka aminao aho. Resaka inona indray re anaka fa za ange mbola be ny zavatra ataoko e! Aa, any dia mba ampirimo daholo aloha ireny vakana sy tsaramaso ary vatokely atokotoko mamy ireo fa lasa any amin'ireny daholo ny sain'i mama fa tsy aty amiko akory e! Eny e! Eh, ka eto ary ny teninao fa mino anao aho e! Tadiavinareo atao inona aloha Masy e? Masy? Hein? Masy iza? Aza mody fanina ry mama a! Fa nga moa ianao tsy hoe mahalala ny miafina rehetra ka tsy mahalala ny Masy? Fa ho inonao koa anefa izany e! Anay izany fa tsy anao. Tsy efa ianao ihany io ihany moa no nilaza tamiko fa tsy hidikiditra amin'ny resakay sy ny Masina ka inona indray? Ekeko fa marina ny tenin'i mama raha ny momba ny Masina masina amin'ny mama izany. Fa raha ny momba ny maso kosa an, namako iny dia tsy maintsy miditra aho. Aa, ary valio amin'izay aloha ny fanontaniako fa tadiavinareo atao inona izy e? Io ry Dera a, rehefa teny na safidin'ny masina dia tsy maintsy tanteraka, na iza hisakana na iza Ka hitsivalana ny a. tsy azoko ange ry mama dia izao e! Tsy efa ny ankabeazan'ny tovovavy eto an-tanàna ve no lasa mpamosavy toa anareo dia maninona no mbola tadiavinareo koa masy a? Poa! Poa! Hum! Tsy mpamosavy izay fa mpisikidy a! Ary ny momba ny masy indray dia tsy maintsy alainay izy ary tsy maintsy azonay izy. Izy no voatondron'ny masy nandimby ahy. Hum! Fa ty Azonao? mamy ty ve adala e? Zany ka! Zanak'olona tsy manana eritreritra amin'izany akory na kely aza ko hoe handimby ahy handimby ahy fa nareo ve misaina e? Zany ny tenin'ny masina e! Na za na ianao na izy aho tsy afaka mandà. Ka tsy avelako ho viravirainareo izy ry mama a! Tsy tadidinao moa nanafaizan'ny masina anao fahiny e? Iray volana ianao a, nalemy. Tadidinao? Huh! Sa mila ampatsahivina anao indray e? Noho ny inona anefa? Noho ny tsy fanekenao ny teniko ihany dia alefaso indray e! Huh! Raha tsy reniko angamba ianao dia tsy haiko intsony izay nanaovako anao teo ry mama. Amin'ny maha mbola zanakao anahako ny ny itenenako ny tsy iterenako ratsy aminao. Aa, eo ianao fa andeha hivoaka kely aho fa tena leo be ato an-trano ato aho ka. Tena misaotra betsaka anareo ary zareo fa tena fatratra ny fandraisanareo ahy ato an-tranonareo a. Toy ny zanaka nateraka sy iray tam-po mihitsy ahako. Tsy misy isaorana akia izany a. Amin'izay koa nge aho mba manana rahavavy izay tsy nananako hatrizay e. Marina mihitsy akia izany tenin'Ovy izany fa zao akia aloha. Misy zavatra tiako hagatahana amin-dry a, sao dia mba mety ndry e? Lazao fa hanaiky ahy e! Tsy ampafiry ny efa nataonareo tamiko ange izany e! Ka somary manahirana ihany ange ilay izy e! Lazao re ry Mamanofy fa tsy maninona a! Zao ary e! Tsy dia mety aminay loatra ny hitondran-dry baiboly na sapile ato an-trano. Izany ve? Tena tsy mety amin'ny foto-pisainanay kia! Tsy hoe tsy hoe manery an-dry nefa izay fa. Aa ka tsy maninona ary raha izany foana no angatahanareo e! Aleo fa teriko any an-tranoko aloha ireto. Misaotra betsaka akia. Fa tsy aleo amin'izay ve izay ry neny mba hiandehandeha? Mandehana tokoa ary e! Dia mba mividiana goûter rehefa miverina a! Lasa ary izay ry maman'i Nofy a! Tena tia indray ilay vehivavy hafahafa ity marina. Aleo rangaha mivily lalana mihitsy ka. Tsy hamelà an'ity eto indray aho androany. Manahoana Dera? Ay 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 ay, tena tratra indray ity marina, tsisy ialana intsony. Manahoana ho ahy Dera ko? Manahoana Zoly e, inona ny vaovao? Ah, zao mbola manaraka anao zao fa tsy rarahianao mihitsy e. Tsy efa zany foana koa no mahasosotra anah miresaka aminao ity, zany foana. Ka nenao koa nge iny masimasy iny foana e. Ka iny namako ka. Ha! Ary mba ahoana re ozy izy mamanareo raha mahalala izao ataonareo izao izy e? Inona ary ny idiranao amin'izany e? Mety tsy ho faly mihitsy izy ka. Olona ohatran'ireny ve? Tsy mba aleo toa izay namamamanareo amin'izay izy mba faly e? Namamama angaha? Mpamosavy toa azy hoe e! Izany no tena Andray marina. kosa ry Dera izany vavanao, mahay vava ratsy. Ka hita fa izany no marina ko. Ary hono hoa e, mba fantatr'i Masy marina ve hoe mama Ranoa ny reninao? Aza miadaladala kely ianao ry Zoly a! Tsy ianao mihitsy ny hanambara an'izany aminy, azonao. Hita keo ary hoa fa tsy mahalala i Masy hoe lehibe mpamosavy eto an-tanàna ny renin'ity namany nefa izy mba mpivavaka be toy ireny. Mampitandrina anao aho izay ry Zoly a! Raha misy mipika any aminy izany resaka izany dia ataoko malala ahy ianao. Tena marina ange izany e! Ie, dia andatsahanao sy ny mamanao avaratra aho izany e! Hay, ka mianiany aminao tsara izany e! Ataovy tsara ary. Hum, za koa ange tsy mianiany aminao e! Zao a, manomboka eto a, dia za indray no mitarika fa tsy ianao. Raha tsy manaraka ny teniko ianao, dia. Dia holazaiko amin'i Masy ny marina rehetra momba anao. Voalohany indrindra dia moramora kely ianao miresaka amiko a. Tsy vanona ianao e. Tsy vao izao no nahenoako an'izany teny izany fa efa zatra aho e. Fa veloma dera e, rahampitso any am-pianarana indray an! Andeha ho aiza indray ky ndry mihomakomana io a? Alahady ange ky androany e, andeha hivavaka a! Sao dia hiaraka amiko ndry? Dia inona anefa no nentin'ny fivavahana ho an-dry hatramin'izay ka? Ah, ndray ky izany teny ndry! Fa na izao mbola tombon'andro omeny hiainako izao fotsiny ihany aza ve ho azoazoko foana hoy izy ndry ka? Izay tsy mivavaka izany izao amin-dry izany tsy miaina? Za kosa angaha moa niteny an'izany e! Fa na dia izao fandraisanareo ahy izao ihany koa aza ange dia efa fitahian'Andriamanitra e! Aza miteniteny foana eo ndry a! Fa tsy avy amin'izay an'Andriamanitra ndry izany izao fa avy amin'ny Masina. Masina? Inona akia izany? Izany akia no nahatoy izao anay a! Dia tena tsy mivavaka marina izany nareo? Fa angaha moa raha tsy hoe mivavaka amin'Andriamanitra dia hoe tsy mivavaka ka! Sady jereo-ndry izay izao ka! Manana ny ampy tokoa, manontany ny ory azako. Jereo ny tovolahy rehetra eto an-tanàna, tsy misy tsy tara amiko. Jereo ny fiainanay, tsy mba misy problème izany ka! Ary ny ndry jereo nge e! Efa maty tsikelikely ny ray aman-drenin-dry, ndry ohatran'ny tsy salama foana. Zao ndry tsy mba manana an'iza n'iza. Zany akia ny nandaharan'Andriamanitra ny fiainako a! Hum! Hafahafa ny Andriamanitrareo raha izany ka! Zany ve no mba hitany fa hahamety ny fiainan-dry e? Ho kamboty. Hum! Ataovy ihany fa mbola hiharatsy noho izao hatrany ny fiainan-dry raha izany ka! Tsy misy an'izany akia! Izy akia tsy mikatsaka afa-tsy izay mahasoa a! Eny hoa dia izao ve ny mahasoa an-dry ka! Tsy aleon-dry manaraka anay? Hanaraka anareo? Hanaraka anareo amin'inona? Ka hanompo ny masina akia! Sanatria! Hum! Dia asakasaka ndry ariko, ndry izao no tsy azo atoroko. Misaotra akia fa aleo amin'izao ihany a! Fa ilaozako ndry fa sao dia tara eo aho fa efa hanomboka izay ny lamesa. Dia izany sy izany ny resaka atao ry Mama Ranoa a! Tena tsy mbola nisy mangirana mihitsy izany ka inona ny hevitra e? Masina ozy, izy moa tsy azo notarihina tamin'ny ody ozy. Efa nalaina tamin'ny teny mora hatrizay tsy nety. Tsy maintsy alaina amin'ny teny henjana manomboka eto. Tsy azo tokaina ny teny masina hoe tsy maintsy izy no ho renim-pisikidy eto an-tanàna ozy ka anjarantsika ny manatanteraka an'izany. Ka inona ary ry mama Ranoa no ataonay a? Eka ozy, alao ao aminareo aloha izy, avy eo atao mijalijaly any an-tranony, aiza no tsy hanaiky eo amin'ny farany ozy e! Zay ary ry mama Ranoa fa aleo aloha zay handeha. Fa zao a, mitandrema hono nareo ozy ny masina fa misy mikasa hanao ratsy anareo. Zany ve? Eka ozy, ity a, ataovy eo ambony vovonana ozy, i dia ito a, apetraka amin'ny zoron-trano atsimo. Tandremo sao mifamadika fa manota fady a, dia mandehana ozy. Misaotra betsaka ry mama Ranoa a. Fa maninona hoa Dera no ohatran'ny mitsotsoka izany tato ho ato e? Hum, inona koa ny hitsotsoahako eo fa ianao koa. Jereo fa isaky ny mody dia tsy mba miandry intsony. Hay moa efa nahazo namana vaovao ko. Sy, namana vaovao iza koa e? Heverinao fa tsy hitako angaha nareo sy Zoly miaraka foana ireny ka. Mba ray lalana fotsiny re izay a. Sady ianao koa anie efa nahazo namana nofy e. Nofy? Hum? Marina ihany ny teninao ry Dera. Tokony tsy nanaiky nipetraka tany amin-dry zareo aho. Hein? Izany e! Fa ahoana no mahatonga anao hiteny an'izany? Ka tsy teneninao amin'iza n'iza ve aloha e, hein? Lazao re fa taiza koa ary aho mbola nilaza tamin'iza tamin'iza ny resatsika e, hein? Ry zareo ry Dera tsy mivavaka fa ny masina hono no tompoina. Tsy haiko hoe inona izany fiantsoan-dry zareo azy ireo izany. Fa ahoana koa no nahalalanao an'izany? Hum, nitsoriny tamiko anie izany dia za koa ary efa notaritiny fa tsy nentiko. Hay! Ka dia inona ary izany izao ny ataonao ka? Miala ao amin-dry zareo aho ry Dera a! Hiverina any amin'ny tranon'i Dada sy Neny aho. Eny e, izay mihitsy aloha no mety aminao e! Hanampy anao aho raha misy ilaina ary aza misalasala fa antsoy aho e! Ka ny tranonareo ange hoa tsy hitako e! Aiza ary no ahafahako miantso anao? Sady ianao tsy mety manoro any tranonareo akory. Aa, ao re fa handalo matetika any an-tranonareo aho e! Any Ka sao dia be denzoly amin'izany ange ianao e! Aza mba masosotra ange ry Masy e! Dia amin'ny fomba ahoana izany no ahafahantsika mandroaka azy fotsiny amin'izao ry Neny a? Izaho no handroaka azy fa tsy ndry e! Ndry mody mijanona ho namany foana. Tsy azoko. Ka rehefa leo ny karazana loza mahazo azy sy ny zavatra ataontsika azy izy, aiza izy no nitodika? Dia iza no hanoro hevitra azy tsy ndry e? Azon-dry ve ny tiako ambara e? Azoko tsara. Amin'izay ndry a, milaza aminy fa ny masina ihany no afaka hamonjy azy. Aiza no tsy hanaiky eo iny e? Tena hevitra mety kosa izany ka. Iny neneny fa tonga. Aleoko aloha mody miafina any an'efitranoko aho ka. Ody ô! Mandroso e! Ndry fa nga tsy ato nga Nofy ry mama Nofy? Tsy ato izy fa mipetraha aloha ndry fa misy zavatra resahako amin-dry e. Za koa aza mba saika hiresaka aminareo mianaka mihitsy fa ao ve hoa Nofy? Nofy a! Nofy! Ahoana izay ry Neny? Ah, ho ento ary ny tenin-dry ry Maso fa mihaino izay a! Petraha aloha ndry e! Ka ianao koa nge milaza fa misy ho resahanao amiko e! Ho ento aloha ny teninao fa tsy maninona ka! Hum, teneno aloha k'inona e ndry fa ny ahy resaka antsika sy ndry manokana fa tsy misy idiran'ny nofy a! Ay, ka zao ary re ry izy mianaka a! Tena nahafinaritra ny fandraisanareo ahy tato, tsy nisy nifanditra tamintsika, dia misaotra anareo indrindra aho tamin'izany fa fotoana kosa angamba izao hampaleo tena amin'izay e! Efa afaka izay ny nampangingina ahy fa aleo angamba aho hody any amin'ny tranon'i Dada sy Neny amin'izay. Dia tena izany ve akia ny fanapahan-kevitry ndry e? Fa mbola mamerina ny fisaorana anareo ihany aho tamin'ny zavatra vitanareo e! Tena toy ny zanaka tokoa aho tato fa tsy vahiny velively. Fa inona moa ry Mama Nofy ilay zavatra saika nolazainao teo? Hum, aoka akia izany ho any a! Ndry ary efa handeko. Dia tena izao dia izao ve ndry ny handeha e? Angoronetana mihitsy aho io ry Nofy a! Dia aleo nga aloha za hiakatra any ambony e! Tamy ihany aho hanampy an-dry fa hanampy an'i Neny hangorona an'ireto kaopy ireto aloha aho vetivety e! Misaotra akia a! Hitan-dry fa vita ho azy ny resaka, samy miala izany. Mahagaga ry Neny a! Tena nilamina tokoa izy teo ko! Fa ndry ve mbola tsy mino ny herin'ny masina foana e, an? Fa inona koa iny? To, to aloka mainty be anankiroa. Miala e! Miala! Aza raha natoa io ahy e! Vonjeo! Vonjeo e! Oay! Andray! Tena nanonofy ratsy be aho marina. Aa! Nefa ohatran'ny tena izy mihitsy ilay izy teo. Amin'ny firy ary izao? Andraso hoe. Tena amin'ny 12 marina latsaka dimy. Hum. Aleo aloha hisotro rano dia hiverina hatory fa mainka hifoha maraina rahampitso. Tena tsy mahita tory aho marina. Amin'ny firy indray ary izao aloha? Hay, vao amin'ny 12 sasany foana koa. Ary tena misy mikasa ho tsoaka ange any ambany any izany e. Sady tena ohatran'ny miakatra ny tohatra izy izany. Dia ho sanatria misy mpangalatra tafiditra ve ato an-trano? Inona re no ataoko e? Aa, aleo fa hiantso vonjeo aho. Tena tsy afaka miteny aho marina. Sady tsy afaka mihetsika koa. Tena le aloka maintimainty be azoko nofy teo ireo marina sady anankiroa mihitsy. Vo, vo, vonjeo! Iny fa manatona. Maty aho! Tena kentaina aho marina. Andriamanitra ô! Vonjeo aho! Ary toa lasa. Hay! Fa inona no nahazo azy teo? Tena lasa. Soa fa lasa marina. Ah, aleoko mamaky boky ka. Fantatro fa tsy hahita tory eo aho. Sady sao dia miverina koa ireny aloko ireny. Fa naninona anefa i Neny vao nanatona azy dia nitsoaka e? Efa nifanaraka ange hoe ampitahorina mafy aloha izy e! Ka tsy henondry angaha izy teo ny niantso ny Andriamaniny e? Raha foana teo ny fahitany antsika ho aloka mainty dia ahoana? Raha hitany fa hoe tsika sy ndry ihany ireny aloka mainty ireny dia ahoana ka? Tsy ho loza? Ny zavatra ataon'i Neny Niaro antsika kosa izany tsy maheriko. Aiza ve dia vao maheno ny anaran'Andriamanitra dia ho faty ny heriniko. Ka tsy ny heriny ange akia no maty fa le finoana ao amin'ny kiala masin-doza iny no raha mahery dia maharesy azy e. Amin'ny manaraka aloha aleo manatona an'i Mama Rano mihitsy vao makany ka. Izay mihitsy angamba no atao fa tena mafy loha kiala kely iny ke. Dia izany izany ry Dera nahazo ahy ny alina. Tena azonao antoka ve aloha fa tena aloka ilay izy e? Tsy olona na mpamosavy? Ka efa hoe aloka maintimainty be anankiroa aho aminao. Raha olona ve tsy ho hitako hoe olona fa ianao koa ohatran'ny manany ihany ange e! Kanefa anie hozy ianao hoe nikendaina ianao dia avy eo izy lasa nitsoaka tapika e! Tsy azoko mihitsy izany. Ka na izaho koa aza mba tsy mahazoko. Vao saika nanakenda ahy iny mihitsy izy no navotsiny indray ny tanany dia lasa. Ary vao lasa izy dia afaka ilay badenina be tamin'ny lohako dia izay aho vao afaka nihetsika sy afaka niteny. Tena mpamosavy izany ry Masy e! Mpamosavy? Mpamosavy ahoana e? Efa hoe aloka ka mbola lazainao fa mpamosavy ihany. Ny mpamosavy ange hita vatana e! Fa ny mpamosavy ange no afaka mahabaden'olona ohatran'izany fa tsy aloka mihitsy e! Hum, mety dada sy neny angamba ry reny ry dera a! Mety nisy tsy nety nataoko angamba dia saika hanafay ahy ry zareo nefa nalahelo ahy indray dia sa dia lasa? Hum, aleo atao hoe izay ary fa izay no mety hoe hitanao fanazavana e! Asako. Fa hay marina kay mbola i Ramama ho any ambany atsinanana kay fa ilaozako vetivety aloha ianao fa rahariva indray mihaona e a! Sady za koa zao vao hanokana fa rahariva zany e! Elaela mihitsy ange akia nareo tsy hita e! Sa hay moa efa nahazo namana vaovao dia adino ny sakaiza matoky? Tsy izany mihitsy akia fa sahirana aho. Eny ho'a e, fa rehefa imaso no mitady dia tsy sahirana ô! Fa ny mahagaga ahy an, dia mamanareo iray tsikombakomba amin-dry amin'io mampiantrano amin'i Masy io. Raha izao ota fady ataonareo izao angamba ny fantatr'i Mama Ranoa an, dia asa fotsiny. Tsy fantatr'ndry ny zavatra tenenin-dry fa mangina ka. Aa ka za aloha tsy hijanona fotsiny amin'izao izany e. Sao za indray no voasazin'ny masina fa mahita nefa tsy miteny? Aza diso mipetsopetsona toy io ndry ry Izoly a! Efa miteny an-dry aho fa tsy fantatr'ndry ny zavatra tenenin-dry dia mangina. Avelao aloha aho hanazava. Eny ary fa ho eto ary ny tenin-dry fa meno aho e! Sokafy tsara ary ny sofin-dry dia henoy aho e! Zany koa ve ki dia marina a? Zany lazaiko amin-dry izany e! Zany ny marina. Aa, tena tsy rariny kosa akia izany a! Aiza ve dia izy no handimby an'i Mama Ranoa nefa tsika no efa firy taona nanompoana azy? Hidera hany tovolahy mba nahasintona ahy teto an-tanàna aho, lasa ny ambongadiny. Aa, tena tsy mety an'izany akia a! Ka afaka nanao inona anefa ndry e? Aa, ka za aloha tsy hijery fotsiny amin'izao e! Aleo mihitsy fa hitady hevitra aho e! Hitady hevitra? Hum, inona re e? Hum, hitako! Hanampy ahy ve aloha ndry sa ahoana e? Na dia noho ny tsy fitiavako an'i Kala Masindoza iny fotsiny aza akia hanampy an-dry aho ka! Hay, zao ary a! Anjaran-dry indray izao no mihaino ahy. Mihaino an-dry ary aho e! Zao no izy e! Vonointsika ho faty iny Masy iny, dia amin'izay a, ny iray amintsika roa no mandimby an'i Mama Rarinoa. Rehefa tsy izy fotsiny dia tsy maninona e! Avy eo alaintsika amin'ny ody fitia i Dera dia vitako. Ohatry ny mety ihany ny hevitra nefa ny indro kelin'ny mpandrafitra dia izao. Ahoana hono? Mama Ranoa tsy hanome poizina mahafaty olona izany, sady tsy hanome an-dry ody fitia hisarihana an-janany izany koa izy e! Fa iza no miteny amin-dry fa any aho no haka e? Sao mba hahita loza amin'izany akia ka! Tsy hain-dry angaha ilay fitenenana hoe tout chemin mène à Rome? Hum! Mety daholo akia izay atao rehefa tonga soa amin'ny tanjona izay iriana. Sy izay ihany no zava-dehibe e! Dia ahoana hozy Mama Ranoa raha fantany izany ka? Fa angaha izany no fantany raha tsy ndry angaha hoe no handeha hitatitra an'izany any e? Za koa ve dia hanao an'izany e? Iza moa mahalala sao mivadi-kevitra eo indray ndriko? Ka ahoana, hiaraka amiko ho any amin'izay olona mahavita an'izany ndry sa ahoana? Fa aiza aloha izany e? Bebe Rangory e! Efa nahare an'izany anarana izany ndry? Bebe Rangory. Tsy efa re ndry ny lazany sy ny heriny? Tsy misy tsy vitan'izany akia! Eny an-tany sarotra a! Ie, eny mihitsy akia. Ary izao a, rahampitso ihany aho dia ho any raha ohatra ka hiaraka amiko ndry. Hiainga vao mangiran-dratsy izany isika satria lavidavitra ihany iny. Amin'ny enina izany ndry alaiko any aminareo a! Eny ary e! Hisasaka indray ity ny alina. Ha! Za ty tsy mety mahita tory foana hatramin'izao. Aza hitako ka. Hum, tsisy an'izany intsony io rangaha. Tena misy feom-borondolo indray izany marina. Dia. Izany fa misy zavatra mandehandeha indray any. Ohatran'ny manakisakisaka entana ao ambany indray nge izy izany e. Andraso hamafisiko ny hiditranoko. Izay ataony ao ambany ao ataony. Ohatray. Ohatran'ny tena tsy mahetsika indray aho marina. Oay. Toa misokatra indray ny varavarana. Le aloka mainty. Efa manatona. Kendama. Kenda. Fa misy inona akia ry Masina tonga maraina toy io ndry a? Vao amin'ny dimy ange izao e! Neny ary mbola matory. Ah, loza ange akia ny nahazo ahy ry Nofy e! Fa maninona ndry e? Indroa alina akia aho izay nisy nanakenda sy nampitahotra foana. Mbola aiza ny hahazo an'ity e? Ahoana hozy izy ndry? Tsy henoko tsara. Fa nisy nanakenda tsy nampitahotra ahoana fa tsy azoko. Ka efa hoe zaniko. Aloka mainty izay kia. Omaly aho tena torana mihitsy vao navelany sady ny tena loza ange kia dia nasiany soratra maintimainty be teo ampovoan-trano tao ambany hoe tsy maintsy ataoko hanaraka ny ray aman-dreninao ianao. Izay ange no nahatonga ahy hitady hevitra aty amin-dry e! Tsy hitako hoe aiza indray ary aho no handeha. Ka tsy hitako akia hoe inona ny azoko hanampiana an-dry amin'izany ka. Sao dia mba afaka miverina mipetraka aty aminareo kia za? Tena matahotra rery any aminay ange kia za e! Ny amin'izay kia tsy miankina amiko fa miankina amin'i Neny aloha e! Fa hety an'izany aloha ve izy e? Maresao moa izy e kiry nofy a! Ny olana aminy ange dia tia ndry mivavaka ity e! Raha manaiky ny hiala amin'io ndry an, dia mety hanaiky ihany izy ko! Ok akia fa ajanoko any an-tranonay ny baiboly sy ny sisa a! Tsy azon-dry mihitsy ilay izy ka! Izy mihitsy no tsy mahazo mifanerasera amin'ny olona mivavaka. Izany ve? Hum! Sady ndry nge tsy azoko mihitsy e! Fa ahoana akia? Tsy efa niteny an-dry ve aho fa ny olana mianjady amin-dry tsy mijanona mihitsy raha tsy manana mpiaro an-dry matanjaka ndry? Zao aza zao zay fivavahan-dry niaran-dry aiza izy zao ka! Zao dia mbola tsy mahatonga saina an-dry ihany ve ki? Ah, ohatran'ny misy marina ihany akia izany, nefa. Nefa inona indray e? Dia fio ihany ary ny ndry ka! Rehefa miova hevitra ndry tongava ihany, fa hiezaka ny hiteny amin'i Neny ihany aho ka! Misaotra akia ry Nofy a! Aleo fa hoeritreretina akia ny amin'izany a! Tandremo ary sao elafikenina a! Ry Zoly ary toy ny efa mandrafitra ny fatapatiko. Dia izany hono ry mama no nahazo an'i Masy a! Miangavy anao aho mba ampio izy moa e! Amin'ny fomba ahoana moa ry Dera no hanampiako olona tsy mangataka famonjena aty amiko akory a? Tsy azoko atao izany. Ka za namany ange no mangataka aty aminao e! Tsy mety izany ry Dera a! Ao moa e! Eto mankaty izy dia ho hitako foana ny hanampiako azy. Ka tsy hety akaty ange izy e! Ao moa ry mama a! Eh zany izy ko! Tsy mila ny fanampiako izy zany matoa tsy makaty amiko ka za koa no adalainao amin'izany eo! Dia tena tsy afaka hanampy ahy zany mama mba hanampiako azy? Ataovy izay hahatongavany aty raha tianao ny hahavonjy azy e! Reseo lahatra izy fa raha mitohy ny didohany a dia mety ho ny ainy mihitsy no hanaraka ka sao tara loatra za! Hum. Tena marina ve izany teninao izany ry mama? Asehon'ny masina ahy fa loza lehibe tokoa ny mananontanona azy ka raha tsy tsara mpiaro izy dia ho folaka an-datony! Hum. Manome toky anah ary ve mama fa ahita vahaolana amin'izao mianjady aminy izao e? Raha miaraka amin'ny finoany ahy izy dia voavaha ny olany. Hay, fa farany ry mama a! Miangavy anao aho, aza mbola lazaina aminy aloha hoe zanakao aho fa mbola tsy fotoanany izao. Tena very hevitra ary Dera. Isak'alina isak'alina dia toy izany an-trano ny manjo ahy. Voakenda foana aho dia torana. Te hanampy anao aho nefa tsy hitako ry Masy a! Sa. Sa ahoana ry Dera? Sa hanantona olona mpisikidy ianao? Dia tsy maintsy hiafara amin'izany tokoa ve izao zavatra izao e? Tsy haiko. I Nofy nangalako hevitra, ny hanariako ny fivavahana sy ny hanarahako azy ireo hanompo izany masina masina an'izany no vahaolana. Ianao koa ity dia mpisikidy indray no hitanao. Ha! Efa niteny an'izany taminao koa ry zareo? Eh! Mahagaga anà koa izany. Eny e, nefa tsy aleo ve aloha andramana e? Sao dia mba tena hahavonjy anao marina ilay izy? Ka dia ny aiza indray ary izany no alehako e? Ny teninao sa ny tenin'i Nofy? Ka mety ho olona iray ihany angamba ange na ny lazaiko anao na ny lazain'i Nofy e! Marina ve ry Dera? Aha, Mama Rano. Fa tena afaka hamonjy ahy ve aloha izy e? Tsy misy zavatra tsy tanterak'izany rehefa araham-pinoana e! Ny finoanao ihany ange no mitondra an'io e! Ho ento any ary Dera raha tsy manahirana anao a! Aleoko manohitra ny tenin'ny ray aman-dreniko toy izay ho fatin'ny tahotra sy ho faty kendain'ilay aloka mainty ny isan-kariva ao ka. Ô tompoko ô! Eka ozy! Efa nolazain'i Masina ahy fa hiditra ny tokonako ndry ozy! Mandrosoa ery avara-patana dia mahazoa toerana ozy! Dia zao aho tompoko ny olana mahazo ahy. Misy mampitahotra, misy manaloka, mahazo fandrahonana ho faty koa. Tena izany mihitsy tompoko ary mahagaga ahy ny tonga dia halalanao an'izany. He, tsy misy zavatra tsy hitan'ny masina ry kala tonaka ity ah. Dia afaka hanampy ahy izany ianao? Ho foana daholo izany raha toa ka. Lazao re tompoko fa ataoko daholo izay tianao ho tanterahako e. Izao ary e, ity a, alevina ambany tokonana. Alevina ambany tokonana. Hum, ity a, asitrika anaty vovonana. Asitrika anaty vovonana moa izany le ery ambonin'ny varavarana ery? Ah, tsy mahazo mifamadika ireo sao ahitan-doza. Ay. Hum, midina intelo ny trano ianao a vao manitrika an'ireo. Ah, ny eo am-bovonana atao aloha. Tiana atao aloha ny eo am-bovonana. Hum. Dia ity indray a, ity vovokazo ity. Ity a, atao anaty rano nalaina mangiran-dratsy dia ahosotra amin'ny faladia sy ny tampon-doha alohan'ny hatory. Misaotra anao aho tompoko. Ohatr'inona moa izany ny vola tokony haloako aty aminao? Eh, tsy izany no tokony hisaoranao ahy fa ny masina e. Ary tsy mila vola aminao aho. Reto avy ny zavatra aterinao etsy atsimpatana etsy raha hariva rehefa maty masoandro. Ah. Akoholahy mena, dia tantely iray tavoahangy, dia vola vy tsy mivaky. Izay izany? Eh, aza adino ny fady a. Ny kisoa, biby maloto ireny. Ah. Farany a, raha nahavonjy anao ny masina, dia tsy afaka miala aminy intsony ianao, fa raha mandika an'izany ianao dia hiverina ho avy zato heny ny olana ary tsy hanampy anao intsony izy. Eny ary re ry Mama Ranoa a! Isaorako ianao sy ny masina. Aza matahotra ianao fa za tsy manadino ny soa nataonao ahy e! Tena nandaitra akia ny tetika a! Tetika inona ry Neny a? Ka nanatona an'i Mama Ranoa tamin'ny sitrapony hono Masy e! Izany ve? Dia iza no nitondra azy tany ka? Ny teninao sy ny tenin'i Dera hono nandresy lahatra azy dia i Dera nitondra azy tany. I Dera? Eny oa! Mahagaga ahy izany ka! Ka efa nanaovan'i Mama ny tetika koa nge hono izy e! Efa roboka aloha kiala kely izao dia izay no tadiavintsika. Afa-po i Mama Ranoa, hahazo valisoa amin'ny masina isika izao. Dia tena izy tokoa izany no handimby an'i Mama Ranoa? Fantatro fa malahelo ianao nefa tsy misy azontsika atao e! Efa izy no notondroiny ko atao ahoana ary? Ohatry ny nanenina ihany aho nanao izay nahatongavany tany ka. Aa, ny soa atao tsy hanenenana fa zao raha raha miteny amin-dry izy an fa hipetraka aty amintsika dia manaiky amin'izay aho. Rehefa izay ny teninao ry neny tsy afaka mandà a! Fa ilaozako ianao fa handeha hianatra aho aloha ka. Ndao ary e! Tena misaotra anao aho ry Dera a! Tamin'inona ry Masy? Fa ny nitondranao ahy tany amin'ny Mama Ranoa re e! Izao tena tsy nisy intsony ilay zavatra, tena natory nilamina aho fa tsy nisy mpanelingelina intsony. Humm, tsy haiko aloha ry Masy a, tsy haiko hoe hevitra tsara na ratsy aloha no narosoko anao azy fa. Ka zao mahasoa ahy zao ve ho hevitra ratsy aminao e? Fa hono hoa, taiza aloha no mba nahalalanao azy iny e? Hein? Zay ary le fanontaniana efa nampoiziko marina. Inona re ny havaliko an'izany e? Tena miala tsiny aloha aho fa mbola tsy sahy hilaza ny tena marina aminao sao dia hanaratsy ny fihavanana eo izay fihavanana efa nikolokoloko fatratra. Dera, za nge manontany anao e, taiza hoa ny nahalalanao an'i Mama Rano? Hay, iza koa re no tsy mahalala an'i Mama Rano raha ny eto an-tanàna an? Mahagaga ahy ihany ilay teninao teo ry Derako. Teniko inona? Ilay hoe tsy fantatro raha hevitra tsara na hevitra ratsy no narosonao ahy, inona no tianao holazaina amin'izany? Ka zao ange ianao zao lasa tsy afaka miala amin-dry zareo intsony e! Tsy maninona izany ry Dera a! Mba fantatrao ve moa ny dikan'ilay hoe ny tiako tenenina ko hoe tsy maninona an? Hazavao ara ny teninao e, sao dia hoe tsy mifanjohy indray ny resaka. Ka zao, tafiditra ao anatin'ny fianakaviambe am-pisikidy ianao ary tsy afaka miala intsony ange e! Marina ve izany teninao izany ry Dera? Ka za ary ve handainga aminao e! Dia lasa mpamosavy aho izany? Mpisikidy fa tsy mpamosavy. Aa! Aza ilalaovanao teny toy izany aho ry Dera a! Lasa mpamosavy aho. Lozanao. Ianao nahalala teny mialoha nefa dia tsy niteny. Ka efa nisalasala ihany ange za fa ianao nampalahelo loatra anay e. Ah, anka tokony nolazainao tamiko mialoha izany ry Dera a. Dia tsy hanaiky mihitsy ange ianao raha tsy efa saika maty e. Aleoko mahita anao maty ny ampitso toy izay ny andron'iny ry Masy a. Ahy ny safidy fa tsy anao e. Mankahala anao aho ry Dera. Mifitaha anao aho ary tsy te hahita anao intsony. Veloma ianao. Mivoaha amin'izay ry ty tao a! Haingankaingana fa sasa izay fa aiza e! Sady izay tratra farany andrano anie angamba droka kary sy miaraka vorondono e! Fa inona koa ary izany e? Tena misy olona miteny indray any ivelany any izany. Sao dia mba le aloka mainty indray ary no miverina. Oay! To, toa hafahafa akia izaho izany e! Tena tsy afaka mihetsika indray. Ary ohatry ny mitady ho torana izany aho. Tena mbola tsy voany ohatran'izao indray aho hatramin'izay marina. Maty aho. Mbola tsy mivoaka fe e! Iny ary fa mivoaka. Andao amin'izay ary e! Andao amin'izay fa inona reto no mampihanahana? Mitady handeha fotsiny amin'izao angaha? Io ny karin-dranona ary roay haingana sao tratra farany eo. Ahoana mihitsy akia ireny a? Reny inona indray ki? Fa ikala masina entinareo alina iny fa inona indray e? Ka efa lasa namantsika ange iny e! Efa azon'i Mama Ranoa iny. Tsy izany mihitsy ange ny fanarahantsika sy ndry e! Ka tsy izany ange akia ny mandidy e! Fantatro ndry tsara izany. Dia tsy hanampa anao an'ilay mifanarahantsika izany ndry e? Hum, miala tsiny akia ka. Fantatro ndry tsara fa ao anatin'ny fandraharaha-matsika ny mamono olona. Tsy afaka ny handika an'izany aho ka. Hay, izany izany ny tenin-dry farany e? Aza tezitra ohatran'io moa akia fa tsy aleo ve milamina? Izao e, manomboka eto aho dia samy maka ho azy. Samy hanao izay patany havonjy ny tenany. Aleoko mihitsy manatona an'i Bebe Rangory e! Ho hita eo iza no maheriko. Tsy misy namana indray a! Fa nga tsy nianatra ny namanao androany e? Inona ny idiranao amin'izany e? Izao e, rehefa mahita azy ianao dia mba anontanio hoe inona no tsy nampianatra azy. Tsy aferanao izany e! Ary mandehana fa manelingelina ahy eo ianao fa tsy. Moramora kely ity vava azafady a! Asa na tsy tadidinao na hodiana adinoina fa mbola mitana ny tsiambaratelonao aloha aho hatramin'izay. Fa raha mitady ahy ianao a, dia ho lazaiko amin'ny maso fa zanak'i Mama Ranoa ianao, ary kononkononareo mianaka no nahalasa azy ho mpamosavy. Kononkonona ahoana koa e? Hita fa izany mihitsy ko! Iza izao no nitondra maso tany raha tsy ianao? Iza no nandresy lahatra azy raha tsy ianao ihany koa? Tetika efa nomanina ny anareo e! Tsy efa nahalala moa ianao fa izy no tokony handimby an'i Mama Rano? Fa ianao mody fanina eo fotsiny? Za rangaha tsy ampitahorinao an'izany ry Zoly a! Tadidio fa amin'ny maha zanak'i Mama Rano anah indrindra no tena tsy ahafahanao manadala ahy. Iza ange no mbola mandidy anao e? SG, Taloha izany fa tsy izao. Taloha ahoana e? Mbola ho fantatrao ihany ny amin'izany any aoriana fa ny tokony ho fantatrao izao aloha an, raha mbola tsy nambaran-dreninao anao dia izao. Inona? Omaly nanomboka vocal ny anjely kelinao. Ahoana tsara? Izany hoa e! Vocal izy omaly ka izay no tsy nianarany androany. Tsy omeko tsiny aloha e! Vao zaza vao fa aza manahy ianao e! Zatra ihany izy amin'ny farany. Ary taiza no nahalalanao an'izany? An? Mpamosavy mandeha alina hono ange misy mahita e! Tena tsy vanona ianao. Tsy izany tsy vanona fa ny reninao e! Zay e, velomy dera e, rahampitso indray e. Ody ry Masy a! Mandrosoa, hay ve dera e! Aa, tsy tonga nianatra ianao dia tsy nety ny saiko raha tsy nakaty na dia tezitra amiko aza ianao sao dia narary ery tato ianao ko. Misaotra mitsidika ry dera. Tena manana namana tokoa aho manana anao e. Ifonako ireny teny tsy voahevitra nataoko taminao rehetra ireny re e! Izay vao tsapako fa noho ny fitiava-namana no nitondranao ahy tany. Faly aho rehefa tsy tezitra amiko intsony ianao fa aleo aloha hijanona any izany resaka izany e! Fa maninona aloha ianao no tsy nianatra e? Narary? Hum, tsy haiko ary dera izay nahazo ahy. Ohatry ny reraka be izany aho, ohatry ny olona hoe avy nandeha tongotra lavitra be izany. Fa inona anefa no mety nahatonga an'izany hozy ianao ka? Tsy haiko fa omaly alina aho ohatran'ny badenina be izany dia Restory angamba dia nifoha aho io maraina io dia izay, reraka be izay. Tena mety ho marina ihany izany ilay tenin'i Zoly raha izany ka. Tena mety ho vocal tokoa izany izy fa tsy nahatsiaro tena. Dia dia tena tsy nisy tadidina tokoa ve ry Masy ankoatran'izay? Izay ihany aloha no tadidiko fa angaha tokony nisy ankoatran'izay? Angamba? Hum. Misy zavatra fenina ao ahy indray angaha ry Dera an? Ka manome toky ahy raha ve aloha ianao fa Tsy hanapatra ny hatezeranao ato amiko indray e, an? Tena tsy misy mihitsy izany fa lazao e, lazao haingana. Tsy tezitra amiko anefa ianao a? Eny re fa lazao e! Hay, ny vocal ianao omaly. Ny vocal ahoana e? Sao dia heverinao fa mamo aho re ka tsy hahalala ny ataoko? Ny vocal nandeha namonjy ny sasakalina alahamady re izany a! Ka efa miteny aminao aho fa tsy nandeha tamin'izany. Ka tsy nahatsiaro tena re ianao fa toy ny nentin-javatra fotsiny a! Milaza indray ianao fa nivoaka alina toy ny mpamosavy aho e! Hein? Izay izany? Ka izany no marina ry Masy a! Tsy tadidinao tokoa satria vao voalohany. Mbola ny herin'ny masina no nampivoaka anao. Fa satria ianao efa nanatrika an'ilay sasakalina alahady dia hivoaka amin'ny sitraponao amin'izay ianao ary tsy misy tsy ho tadidinao intsony ny zavatra rehetra nataonao rehetrarehetra ange e! Lozako! Tena nivoaka namosavy tokoa aho izany alina! Hitako moa any ohatry ny badinina be izany dia avy eo tsy nahatsiaro intsony raha tsy maraina ny androko. Ka tsy maintsy izany ange ny hiafaran'ny olona manao fanekena amin'ny masina ry Masy e! Fa hono ary Dera, taiza daholo ange no nahalalanao an'izany zavatra rehetrarehetra izany e? An? Eto Ambohimahairaha ange tsika ry Masy e! Tsy nataotao foana ange izany anarana izany e! Mahairaha ny olona eto. Za ihany izany no tena tsy nahalala n'inon'inona teto an? Satria ianao zanaka mpitandrina. Nefa dia roboka ihany koa taty aoriana. Soa fa tsy teo intsony dada sy neny nahita an'izao hadalako izao. Raha mbola teo mantsy izy ireo, tsy maintsy ho fatin'ny aretim-po ihany nahita ity hadalan-janany. Aza miteny toy izany ianao ry Masy a! Fantatro ange fa tsy fidiny anao no nahatonga an'izao e! Sa re raha mbola teo izy ireo dia tsy ho lasa toy izao aho e! Tena mety nivavahan'i Dada dia tsy lasa ohatran'izao. Oka ho azy izay. Fa sao dia misy azoko anampiana an-dry aloha e! Ireto aloha ny lesona nataonay tamin'ny maraina raha ohatra ka avy dia adika an-dry e! Aleo mihitsy rahampitso ry Dera. Tena tsy hifantoka amin'izany mihitsy ny saiko raha izao. Tena misy olona miresaka aminy ato izany. Inona re no ataoko e? Hiandry sa tonga dia hiditra? Ny pozy nahafaty azy ity efa voamaky tsara ery. Miaraka amin'i Didier fotsiny dia vita. Izay ny aminy fa izy no miseho manelingelina tanteraka ny fiainako eo ko. Ary tena feo midera ange izany ato aminy ato izany e. Aleo tonga dia hidirana rangaha, ny mbola hitady an'i Dera ary saika atao rehefa avy eo ko. Efa miara-tratra ato ka aleo dia samy omena ny azy e. Ny an'i Masy a pozina faty azy, ny an'i Dera ody fitia itiavany ahy. Ahoana anefa izao no anaovako azy e? Aleo aloha miditra rangaha, ao ve tsy ho hitako eo ihany izay atao? Misy mandona ange izany ry Masy e! Eny tokoa. Iza koa ary no mba ho tonga aty amiko amin'izao ora izao? Tsy aleo ampandrosoako raha mbola reraka ianao? Azafady re ry Dera, za izany tena mbola malemilemy mihitsy. Ary Dozoly, inona ny ataonao aty? Ary efa tompon-trano mihitsy ange nareo izany e! Fa inona hoa ny alehanao aty? Aza matahotra ohatrin'io moa fa tsy haninona anao any e! Za ve eritreretinao hahavita an'izany fa ianao koa. Ka tsy mamaly ny fanontaniako ange izany teninao izany e! Haninona aty aho ianao? Avelao aho hiditra fa tsy ianao no alehako aty fa izy e! Mampitandrina tsara anao aho izay ry Zoly a! Ah! Manahoana Masy? Ary toy Zoly fa maninona aty ndry? Mba mamangy akia a! Noheverinay mpianatra fa narary irery tato ndry dia za ny solontena nalefan-dry zareo taty. Ary Dera tsy nilaza hoe nisy an'izany. Ka. Ka efa lasa re Dera vao nanapa-kevitra momba an'izany izay e! Hay, ka misaotra indry akia nanaiky nankaty a! Nareo moa ity dia jerijerena fotsiny fa tsy mba misy zavatra azoko aroso anareo akory atoko. Aza misahirana amin'izany akia. Raha misy ravim-boafotsy fotsiny ato amin-dry a, dia aleo atainiko vetivety fa tena mangetaheta aho izany ko. Ianareo koa tsy mangetaheta? Ka sao dia hanahirana an-dry indray akia izany. Ka nisahirana nanampy an-dry mihitsy ange no nalehako taty e. Hay. Aiza akia ny lakozia fa vetivety izay dia vitako a. Any ambany any akia, ao amin'ny efitra andrefanao. Eny ary e, andeha hikarakara an'izay vetivety ary akia a. Eny ary e. Mahagaga ihany ny hahatongavan'i Zoly aty an-tranoko ohatran'izao ry Dera a. Hatramin'izay iny tsy niresaka tamiko ary tsy nataony akory ary izany ko. Za koa raha mba gagako. Sady ianao tsy niteny mihitsy tamin'izy teo fa naninona e? Ka neveriko efa lasa mpinamana tampoka ange nareo ka dia aleoko nangina e. Hum, eny e, atao hoe niova re izy izany fa tsy maninona e. Manam-piovana ange ny zava-drehetra e. Enga anie ka mba ho izany tokoa. Izay, mahangotraka iny ny ravim-boafotsy. Aleo tonga dia atao ato anaty kaopy tsirairay ireto. Ity kaopy misy sarim-boninkazo mena ity no asiako ny pozina hafaty amin'ny masy. Ny kaopy misy sarim-boninkazo maitso kosa asiako ny ody fitia an'i Dera. Koa double izy amin'izay. Ny ahy atao kaopy misy sarim-boninkazo manga. Aleo aloha tadidiana tsara sao mifamadika eo ka izay vao tena ho lozako. Mena an'i Masy, maitso an'i Dera. Ary manga no ahy. Ary aleo ho entiko amin'ity zinga lehibe ity ny ravim-boafotsy e. Hitanareo, izay sady aho dia efa tafaverina ko. Vetivety tokoa kindry izany ko. Ao ry zareo a, tia ny kaopy-dry dia tiany ianao. Azafady fa mbola mamay be izy ity a. Ka tsy aleo ve aloha mba atao etsy ambony latabatra etsy daholo raha izany e? Eh, aleo marina Sady mbola akia mamay be eo ko. raha mamay be Aiza ary koa e. dia tsy hisotro ravim-boafotsy akory ianao e. Eny hoa e. I Zoly ary mba sahirana nikarakara an'io fa izany hoe andrasana hangatsiatsiaka kosa e. Ao fa hosotroiko vetivety ary ity anaty ity dia andeha aho e. Dera, ity ny kaopinao fa tsy iny e. Fa inona koa ity mahazo anao e? Kaopy mitovy ireo daholo ihany ko. K'efa hoe tsy iny ho any ianao fa tiako. Aleo akia iny no hoaniny fa tsy maninona. Aleo izany ity indray ny ahy e. Ka tsy mety e. Tsy efa lany koa re izy ity fa lasa aho e. Fa ohatran'ny diso masaka be loatra angamba ny ravim-boafotsinao fa ohatran'ny mangidy fara a. Dia ahoana izany izao? Aa, eo nareo fa lasa aho e. Veloma Dera, misaotra betsaka. Aleo koa kia andeha fa maika hiverika hariva. Misaotra betsaka ry Zoly a, dia veloma, misaotra indrindra. Fa maninona ianao ry Dera? Tena tsy haiko ry mama. Ohatran'ny fampanina be izany a. Hay, mandany haingana ary ianao mamonjy fandriana fa hijery tambavy izay tokony hohaninao ary e. Ah, tena badenina be ange za ry mamy e. Za ary saika tsy tonga taty an-tranoko. Hay, tonga dia sotroy aloha ary ity mandrava sary ity e. Avy eo ampiana. Fa inona ity mampiazakazaka an-dry? Jereo raha tsy sempotra mihitsy. Lozako akia, tena loza. Fa misy inona? Loza ray, loza roa fa ty no tena atambo e. Ka ny tsy lazaina ary fa lozan-dry be sasiny io indray ka. Voasotro ny masy tsy naho aho ny ody fitia saika ameko an'i Dera. Dia masy indray izany ny raiki-pitia amin-dry ka inona moa? Dia mbola imezan-dry ihany ny olona. Sady tsy izany ihany anie. Fa mbola misy inona koa ka? Ka lasa i Dera ange no sotron'ilay pozina saika omeko amin'i Masy e. Ty loza ndry. Ka inona akia no atao ah, tena toroy hevitra akia. Ka fantatry ry zareo ve aloha izany e? Fa ndry ve adala e? Amin'ny fomba ahoana no ilazako an'izany amin-dry zareo? Hum, ndao haingana ary ho any amin-dry Dera ka. Ho any an-tranony ve? Fa aiza indray? Aa, marina mafy akia raha tsy handatsahan'i Mama Ranovaratra any ako. Aa, tsy sahy ho any akia. Ka tsy maintsy tsorina aminy ange ny marina e, ahafahany mamonjy an'i Dera. Aa, tena tsy ho any akia marina. Mandehana moa akia. Te hanao aminy io ndry ka zay vao mipararetra eo, maty ihany ny marary fa ndao ka. Mifona akia, tena tsy ho any aho marina e. Mandehana fa andrasako ato an-tranonareo akia ndry a. Lasa ary aho e. Aza mihetsika eo ndry fa sao misy ilako an-dry rehefa avy eo ka. Miandry eto foana akia a. Ody ry Mama Ranoa a! Hay, tena mbola sahirana aho retsy fa aleo Rarivo ndroko miverina raha misy ilan-droky ahy. Fa misy inona ry Mama Ranoa a? Tena marary tokoa ve Dera e? Taiza koa nahalalan-dry an'izany? Natelina poizina mahafaty tsy nahy izy ry Mama Ranoa a! Poizina nahafaty tsy nahy ahoana ry kalakely ity a? Mbola lava be izany raha tantaraina fa izao fotsiny ry Mama Ranoa a! Poizina mahafaty avy tamin'ny bebe rangoriny no hanin'ny tsy nahy dia izay no nahatonga an'izao ko. Indry izany nanapoizina an-janako a! Tsy izaho re e! Fa tsy aleo ve aloha izay hamonjena azy no atao e! Eh, marina tokoa izany fa izao e! Tsy avelako vitavita mora foana aloha izay nanao an'izao e! Fa sao dia misy azoko atao hanampiana anao aloha e! Hum, mijanona marina aloha akia fa sao sahirana re ireto aho. Sarotsarotra ihany izany poizina avy amin'i Bebe Rangory izany. Tena mamorika iny ramatoa iny a. Aleo haka ny hevitry ny masina vetivety aloha ahitana izay tokony atao e. Dia nanao ahoana akia? Loza ndry fa lasa malemy Dera. Zany ve akia? Mm. Dia ahoana izany izao? Zany ny vokatry ny adalan-dry. Zara ary moa izy velona ko. Tena nanenina tamin'ny nataoko akia aho. Ka tsy aty amiko ndry no tokony hiteny an'izany fa any amin'izy mianaka. Dia manao ahoana kosa izao ary izao i Masy ka? Ny azy aloha iny mety mba ho vita mora ihany fa ity Dera no tena nampalaheloko. Hum, ary mandehana amin'izay ndry fa handeha hijery an'i Masy aho. Sao maninona eo koa ny zanak'olona ka. Tena tsy sahy hiaraka amin-dry ihany akia a. Ka haninona any koa moa ndry e? Aza tenitenenina azy akia nahazo an'i Dera. Za aloha tsy manan-tsaina ny hiteny e, fa raha manontany ahy izy tsy afaka ny handainga kosa aloha aho e. Tena sosotra amiko kokoa ange akia izany famalin-dry izany e. Fa tadiavin-dry ho faly amin-dry indray aho izany, tamin'ny nataon-dry. Tratran'ny tsy nampoizina akia aho, tsy fidiny ho ange akia iny e. Hum, tsy hifamaly amin-dry aho fa aleoko aloha mandeha ka. Ody akia ry Masy a! Mandrosoa e! Hay ve nofy e! Te hanontany fotsiny aloha za hoe nanahoana ndry e! Zay ny anton-diako. Fa fantatry ndry ve aloha hoe inona no nahazo ahy e? Ie, fantatro ka! Samy nandalo tamin'izao daholo ange akia e! Tsy maintsy misy ny voalohany. Fantatry ndry izany fa nandeha ny vocal a! Ahoana moa no tsy fantatro ka! Niaraka ange tsika e! Fa hono hoa, nandalo teo hono i Zoly? Ie, fa tsy azoko mihitsy akia hatramin'izao ny antony nandalovany teto a! Fa hono hoa, ndry ity ve aloha mankahala azy e? Toy ny fifandraisako amin'ny ankizy rehetra ihany no ifandraisako aminy ka! Miresaka izy dia miresaka, tsy miresaka izy dia mba mangina koa aho e! Ndry izany tsy tia azy raha azoko tsara? Tsy azoko koa ny antony mahatonga an-dry hametraka an'izany fanontaniana izany. K'efa hoe izay ho'ako, miresaka izy dia miresaka, tsy miresaka izy dia mba milongilongy koa ho'ako, inona moa? Ary tsy nandaitra tamin'ity izany ilay ody fitia ka! Sa noho izy mpamosavy ka tsy nandaira nody intsony ka? Fa hono ankia ry Nofy? Efa ela izany ry no lasa mpamosavy? Ie, efa elaela ihany aloha e! Dia tsy mba maninona mihitsy ve ndry tafiditra tamin'io? Misy ihany ny nenina nefa afaka ny hanao inona moa ka? Faty ny tsy maintsy isarahana sady nahazahoana soa ihany koa nge akia ilay izy e! Dia tsy azoko asiana nenina. Sady vitan'ny tovovavy rehetra eto an-tanàna ve akia dia tsy mba ho vita? Tovovavy rehetra? Hum, izay no maha Ambohimahay tanàna antsika. Mpamosavy dolidoly anie ny vehivavy eto e! Fa hono hoa e! Ahoana e? Dia tena tsy maintsy hoe faty tokoa ve akia no hisarahana amin'azy ity e? Izany tokoa ka! Fa ahoana e, ahoana? Tsy azoko mihitsy ange, efa nisy olona sahy niala ve dia maty tokoa? Tsy mbola hitako aloha hoe nisy olona sahy niala izay tafiditra tao e. Samy matahotra ny ainy dia tsy sahy miala ko. Raha azoko tsara izany dia mbola tsy nisy maty izany. Aoka akia fa aza misangy fahafatesana ka. Ka tsy ndry ihany moa no nilaza fa misy fitomboany daholo ny zava-drehetra? Fa tena tsy mianiany marina ve ndry ity e? Ho hitan-dry eo ihany na mianiany aho na tsia fa zao mandehana amin'izay aloha ndry mody fa mihamaizina ny andro e. Eny tokoa, tena maizina ny andro fa andeha aho ka. Velomy masy. Velomy nofy. Tena izay indray aho ilay ohatran'ny hafahafa. Amin'ny 12 sasany indray kay moa izao ko. Hum, dia hoentin-javatra hivoaka alina indray aho izany izao? Tsia, tsy hanaiky an'izany aho. Aiza ny Baiboliko? Aiza ilay hazo fijaliana iny? Araka ny fitenin'i Neny, ny finoana hono mahafindra tendrombohitra. Tsy hanaiky hoentin'izany hery tsy fantatro izany aho. Andriamanitra ihany no ifikirako. Voa amin'izay tena aho! Mba haingakangana ry ty a! Dia tratra farany ohatr'izao foana ve e? Mivoaha! Mivoaha amin'izay ry kala mpanitsa-pasana ity a! Andriamanitro ô! Mihamafy izany zavatra toa misintona izany. Tahio aho. Aoka ho anao irery ny fandaharana. Raha izao ny lalana nosoratanao ho ahy dia aleo aho ho zakany. Raha tsy izao kosa, omeo hery aho hanohitra azy. Aoka hiseho eto ny herinao. Andao anefa tsy mivoaka izy ka. Tsy hivoaka ahoana e? Fa izy ve izany mandà fiantson'ny anjombona misasakalina? Andao anefa haraina ihany ity andro ka. Rahampitso ito ihany izay hanaovana azy e. Tena lasa ireo mpamosavy niantsoantso tao an-tokotany tao marina. Tsy voasarik'izy ireo aho na dia henoko fa tena mafy ary ny fisintoman-dry zareo ahy teo. Navotan'Andriamanitra ihany aho. Dia izany ange ny zava-nisy alina ry Mama Rano e! Ianao moa tsy taniko. Ha! Tena mafy kalakely iny raha izany ka! Voatohana izany ny anjobona misasakalina? Hum, dia tsy haiko re ry Mama Rano fa izay a! Tsy nivoaka tao izy dia lasa izay nandeha. Tena loza izany! Nefa dia hozy ny masina hoe izy izao no handimby ahy. Sady vao nolazain'i Masina teo fa izy ihany hono no afaka hanasitrana an'i Dera. Hery hafa mihitsy hono no ilaina hanasitrana azy e! Dia ahoana izany e? Inona ny atao? Hum! Aleo fa antsoiko mankaty izy dia resahako milamina e! Tsy maintsy manao izay handreseko lahatra azy aho fa ny ain-janako lahatokana no resaka manomboka eto. Ndriky izy sao dia mba mahita an'i Dera a! Efa ho herinandro izay izy tsy nianatra. Fa maninona izy raha jeren-dry any an-tranony ka? Fa angaha za mahita ny tranony e? Ndry ity koa toa ohatry ny manana any ahy ka! Fa iza no mitondra ny tanan'i Mama Ranotsy izy? Ie, izy, fa tsy nadorony any ny tranony. Ary tsy fantatr'ity izany fa zanak'i Mama Rano derako. Ahoana hozy izy ndry? Tsy henoko izany ngonongonona ndry eo izany. Tena tian-dry ve aloha Dera e? Hum? Tena tian-dry izy? Namako izy ko ahoana moa no tsy ho tiako ka? Vonona izany ry hanao izay hanampiana azy? Fa maninona marina akia izy a? Misy mahazo azy angaha any? Za tsy afaka nilaza niniana amin-dry fa mandehana any amin'i Mama Ranoa any aloha ndry manontany izay mahazo azy e. Ah, tsy ho any intsony aho. Ny nataoko tany aza nanenenako ko. Dia avelan-dry amin'izao izany Dera? Fa inona anefa ny ifandraisan'ny fitadiavako an'i Dera sy ny hankanesako any amin'i Mama Ranoa e? Tsy maintsy hitako akia Dera a! Tsy mila ny herin'i Mama Ranoa aho hitadiavako azy. Tsy azon-dry mihitsy ny zavatra tiako lazaina ka. Ka hazavao ary e! Raha te hahita an'i Dera ndry an, dia tsy maintsy mankany amin'i Mama Ranoa satria any izy no mipetraka. Zany ve akia? Hum, zany akia ny marina ka asakasaky ndry a! Sady araka ny voalazan'i Neny dia tsy misy afa-tsy ndry hono no mety hahasitrana azy fa tena marary izy. Sao dia mbola tetika handatsahana ao anatin'ny haraton'i Mama Ranoa indray izao? Ny fantatro akia dia izao a! Tena marary mafy Dera, masoko no nahitako. Aleo ary akia fa ho eritreretina ny amin'izany a! Ho hitako eo izay atao. Amin'ny maha namako an'i Dera dia ho any ihany aho hiala nenina. Nefa raha mitady handrebireby ahy miresaka masina masina an-dry zareo eo indray izy dia tsy hahita akory. Afo efa nandoro ny lambako iny ka tsy hahazo ahy intsony. Ô tompoko! Hay ve ndriko e! Mandroso retsy e! Inona no azoko atao hanampiana an-dry? Raha ny marina dia tsy tonga hangataka n'inon'inona aminao aho fa saika mba hijery sy hamangy an'i Dera fotsiny. Hum! Nahoana no dia nitsipa-doha ny lakan-tana ry kalakely ity a? Sanatria tompoko fa tsy mitovy ny fisainantsika. Nareo manana ny hamasininareo, za manana ny ahy. Tsy hitovy mihitsy ny fijerintsika fa afaka mijery an'i Dera ve za tompoko? Mandrosoa ary ato amin'ny efitra ilany ato e! Andray ry Dera! Fa maninona ity anao? Masy. Toa lasa fotsy asatra kely ery! Oay, manao ahoana Masy aloha e? Zao sisa ry Masy a, zao. Fa naninona anefa ianao e? Hum! Nahatelina poizina nahafaty tsy naha akia izy a! Zara aza izy fa tsy maty fa izao no niafarany, lasa malemy. Fa angaha tsy misy azonao atao hanampiana azy mihitsy ry Mama Ranoa a? Hatramin'izay ianao afaka nitsabo izay rehetra tonga teto dia izao Dera mihitsy no marary tsy azonao sitranina ve izy? Tsy ao anatin'ny fahefako izany retsy a! Efa manao izay azoko natao aho fa izay no fara-heriko e! Ary tsy mahavita n'inon'inona akory ange izany ny masinanareo raha izany e! Aoka kely ry Masy a! Tsy mbola nanam-batiny an-dry aho ka aza batiana ny ahy. Izao angamba no hitany fa mahamety an'i Dera. Izao ve hampety azy e! Jereo ity izy fotsy hatsatra toy ny olona lany rà. Ka izao Mama Ranoa a! Efa nanao izay azonao natao ianao, izao no vitanao. Amin'ny maha namako an'i Dera dia avelao aho hanampy azy. Hanampy azy amin'inona anefa e? Dera, mino an'Andriamanitra ve ianao? Fa inty indry ity ve adala e? Ny zanako ve dia resahan-dry an'izany? Dera, manontany anao ange izaho e! Avelao ho irery aloha izay ry mama. Tsy hety an'izany mihitsy aho e! Amin'ny fomba ahoana no hamelako irery anao miaraka amin'io olona mitady hivadi-kondana io, hein? Raha mbola misy koa ny fitiavanao ahy zanakao dia mandehana kely aloha mivoaka fa misy zavatra tiako holazaina aminy fotsiny ry mama. Humm, dia noho ianao tokoa fotsiny no ivoahako ry Dera fa tsy noho io a! Misaotra ry mama. Mifona aho ry Masy a. Mifona aho fa nandainga taminao. Tsy nandainga ianao fa tsy nilaza ny marina tamiko fotsiny e. Fa tsy mbola fotoanan'izany aloha izao. Tena fotoanany tokoa ry Masy a. Aoka ho fantatrao fa ny antony tsy nilazako taminao fa tena zanak'i Mama Ranoa dia izao e, natahotra aho sao dia tsarainao aho no mama. Ka tsy ho anaiko namako intsony ianao nefa dia izao, hatramin'izay nahitako anao izay tamin'ny voalohany dia efa tia anao ange izaho e. Aoka aloha izany ho any ry Dera a. Izay hahasalamanao izao no tokony hataontsika e. Eny e, ka inona ary ny hevitrao e? Mama raha tsy nahovoka. Efa tena efa akaiky ngamba ny farany e. Aza miteny toy izany hoa Dera fa zao, valio aloha ilay fanontaniako teo, mino an'Andriamanitra ve hoa Dera? Fa inona ary no mahatonga anao hametraka an'izany fanontaniana izany e? Tsy mbola nipetraka tamiko mihitsy izany fanontaniana izany hatramin'izay naha zanak'i Mama Ranoa ahy. Tsy misy zavatra tsy vitan'Andriamanitra ry Dera a, fa mila ny finoanao kosa. Tena marina ve izany ry Masy? Izany e! Za mantsy hatramin'izay tsy mba nino an'i Sikidy Mama nefa tsy nandeha nivavaka ihany koa ange. Ny finoana hono mahafindra tendrombohitra hono ny voasoratra e. Amin'ny fomba ahoana ary anefa ny ananako an'izany finoana mahafindra tendrombohitra izany ka? Zaho ary za vao hanomboka hivavaka. Tsy nisy olona nateraka tonga dia hanana finoana ngeza be ange ry Dera e! Samy nomen'Andriamanitra kely avy fa anjaran'ny tsirairay no manao izay hitomboniny azy, samy manolokolo ny azy. Dia mety tena ho vonjeny tokoa ve izany za ry Masy? Rehefa mino azy ianao an! dia tsy misy tsy vitany. Ho fanomboana dia andao tsika sy ianao hiaraka hivavaka. Henoko hoe tany amin-dry Dera ihany hono ndry? Tany akia a! Dia niara-nivavaka izay. Niara-nivavaka? Ie. Dia nanaiky an'izany ve ny reniny? Izy ve moa akia hanaiky fa an'i Dera ange akia ny fanapahan-kevitra fa tsy azy e! Fa inona marina akia no nataon-dry a? Nahatonga an-dry natohatra ny antson'ny masina? Tsy hanaraka anareo mpamosavy ve ny tian-dry ho tenenina e? Ie. Hitan-dry izao aho tsy maty e! Hevitra noforonina natao hampandry ny sainareo fotsiny izany hoe maty raha miala amin'io izany e! K'izao ange akia tena miezaka ny hanohatra ihany indraindray fa tsy mety e! Mila finoana akia. Vonona ny hanampy an-dry aho raha tena tapa-kevitra ny hiala amin'io ndry. Misaotra an-dry ihany ny amin'izany fa aleo aloha hieritreritra tsara ka. Tena mila tapa-kevitra tsara aloha ndry vao afaka manampy an-dry aho e! Fa lozako aloha ndry fa andeha hijery an'i Dera ahako. Ody! Manahoana ianao ry Dera? Tena efa miha tsara ry Masy a! Tsara izany. Misaotra anao fa noho ianao no nahatonga an'izao. Jereo fa efa afaka mihetsika ny tongotro. Mila mizatra kely fotsiny aho sisa. Hum. Tsy izaho mihitsy no tokony hisaoranao fa ianao efa mahalala ary tadidio an, fa ny finoanao no nahavonjy anao hoy Jesoa tamin'ilay boka. Fa aiza aloha mamanao izay e? Sao ho tratrany eto indray izaho ka hifandramatra eto indray izay mianakako. Izaho tsy te hifamaly aminy. Ao an'efitrao izy e. Ka aleo ary aho handeha raha izany e. Ka efa resy lahatra izy ry Masy a. An? Hoe noho ianao no nahasitrana ahy ka navelany hifanerasera aminao ange za e. Ay e. Mba misy fon-dreny ihany ange ao aminy indraindray ry Masy e. Dia niova hevitra ve izany izy? Izany angamba aloha tsy hisy mihitsy fa manaja ny safidiko fotsiny izy e. Efa nolazainao taminy izany ny safidinao? Azony an-tsaina fotsiny. Fa tsy maintsy ianao aloha no nilazaiko an'izany voalohany e, izay aho vao miteny an'azy an'izany. Fa misy inona indray ry Dera a? Tena marina ange ry Masy fa hatramin'ny nahitako anao voalohany dia efa tia anao za e. Niezaka ny nanafina an'izany foana noho ny antony fantatrao. Fa izao kosa, efa fantatrao ny marina rehetra momba anà dia mangataka ny valinteny avy aminao aho. Tsy hitako izay havaly anao ry Dera a. Manaiky fotsiny re ianao a. Dia ahoana hozy izy ny mamanao amin'izany ka? Fantatrao tsara ange fa tsy mitovy hevitra mihitsy izay mianaka e! Anjarako ny mandamina an'izany Masy a! Mama angamba izay. Mandroso ô! Za ihany rankizy a! Midira re ianao a! Ianao mihitsy izao no resahanay ato. Tsy haiko hoe tonga tsy nantsoina nasesiky ny inona re ianao. Io indray ianao fa manana ihany a! Hita ho ary mama Rano. Ka zao ary ry mama. An, hivady ve nareo? Aiza kosa ry mama. Ny tokonana ve tsy afaka de. Fa ahoana ary e? Izao ry mama. An. Mbola mifankatia fotsiny izay aloha de izay no tianay lazaina aminao. Tsy hoe hihery izay fa hilaza ny zava-misy fotsiny e. Eh, misaotra anareo ihany aho amin'ny fanomezanareo voninahitra ahy e. Inona moa no hoteneniko eo? Tsy afaka hanakana ny safidinareo aho, na dia tsy nampoiziko indry loatra aza no hiaraka amin-janako. Raha nandinika aho ry mama dia diso hatrany am-boalohany mihitsy ny nandraisanao ny teniny masina. Marina e? Manomboka indray ianao a! Tena marina ange izany ry mama e! Hozy ianao hoe nilaza i Masina fa i Masina tsy maintsy handimby anao. Handimby anao tokoa izy fa tsy araka ny eritreretinao hoe lehibe amin'ny mpisikidy fa handimby anao amin'ny maha fofombadiko azy. Izany hoe izy izany hisolo anao eo anilako rehefa rahatrizay tsy eo intsony ianao e. Sa ahoana? Mety marina tokoa izany. Sa ahoana ry Masy? Hein? Hay ve nisy an'izany resaka izany e? Izany no nahatonga hanery an-dry ho aty amiko e! Hanery ahy ho any aminao ahoana moa izany fa tena tsy azoko tsara. Mifona akia aho. Hevitra avy aty amiko ihany ny nisian'ireny aloka mainty tany amin-dry ireny. Andray kosa ry mama, dia sahinao tokoa ve? Mifona aho re e! Tsy fidiny ho ahy ange e! Tena tsy nampoiziko ianao mihitsy ny nahavita an'ireny ry mama. Ny tereny masina a! Nihevitra aho fa tsy nanao ratsy an'olona ianao hatramin'izay, hay moa ka dia. Ee, efa vita re izany fa aleo ho any ry Dera a! Tadidinao moa ilay teny novakiako taminao iny e? Mahay mamela heloka ny kristiana. Dia efa reny kosa ve ny nataony taminao fa dia mbola zany ihany ny teninao ry Ka Masy. izany indrindra no anehoako ny maha kristiana ahy e! Mamela anao aho re ry Mama Ranoa a! Misaotra anaka, ary satria moa fotoana amoahana ny tsiambaratelo izao dia henoy tsara aho fa misy zavatra tiako holazaina aminareo. Mihaino anao izay Mama Ranoa a! Izao ary e, tadidinao moa tamin'ny fotoana nahafatesan'ny ray aman-dreninao? Tsy ho adinoko mandrakizay ireny ry Mama Ranoa. Tadidinao angamba fa maty tampoka izy ireo. Izay indrindra. Ny tsy fantatrao anefa dia izao, mosavy no nahafaty azy ireo. Dia mbola ho noho ianao ihany koa ve sanatria? Tsia! I Bebe Rangory no namosavy azy ireo. Efa niezaka nandresy lahatra ny reninao ihany aho fa tsy nety izy e! Tsy azoko ny tianao lazaina. Tadidinao angamba fa ny andro nahafaty azy iny dia tany aminareo aho. Ie, dia henoko nifamaly nareo. Hatramin'izay an, vehivavy eto Ambohimairaha dia natao mpamosavy avokoa. Misy ny tafik'i Bebe Rangory izay sahy mamorika mihitsy ary misy ny miaramilako manasoa. Tsy mamono olona e! Nalain'i Bebe Rangory izy a, tsy nety. Noreseko lahatra izy a, tsy nety. Efa fantatro mantsy ny fanaon'i Bebe Rangory a, fa izy tsy mitsitsy rehefa tsy namako a, na rehefa tsy lasany dia vonoiny. Izay no nampitandremako azy fa lasa fifamaliana ny farany e! Tsy nety mihitsy izy noho ny alina ny andro dia iny, iny nalatsak'i Bebe Rangory iny ny ainy. Dia tena izany tokoa ve no marina e? Izany no marina anako ô! Dia i Dada, fa naninona koa izy no novonoina ka? Satria tsy nety nitoriany filazantsara ny teto an-tanàna. Natahotra azy fatratra i Bebe Rangory satria nahery loatra ny finoany ka ny hany azo natao dia nofoanany ny fisiany e! Aiza no misy an'izany Bebe Rangory izany fa mila miresaka aminy aho. Tsy vao teo ve ianao no nilaza fa tokony hahay hamela heloka ianao e? Marina aloha izany e! Ka raha azoko tsara izany dia nozahain'ny vavaka ny nahavitsy ny mpandevina tamin'ireny fotoana ireny e! Izay mihitsy. Dia izany no nampihena andro aman'alina ny mpiangona? Natahotra an'i Bebe Rangory ny mponina hatramin'izay ka hatramin'izao. Manomboka eto kosa dia hisy tovovavy tsy mpamosavy eto Ambohimahairaha. Izaho no voalohany ary ny taranako koa tsy ho azonareo. Dia iza izany akia ny andi no mba handimby ahy? Ry Nofy, ry Fanja na ry Zoly e! I Zoly ary hono ny lasa tena ny vocal mihitsy ko, sady ny mamorika satria izy lasa miaramilan'i Bebe Rangory. Fa ahoana koa izany e? Hay marina moa mbola tsy fantatrao? Noho ny fitiavany anao ry Dera dia naka ody fitia tany amin'i Bebe Rangory izy. Dia noeritreretiny fa mety hanelingelina azy Masy ka saika homeny poizina ka iny lasa voasotron'i Dera iny. Hay le tany amin-dry Masy indray mandeha ery izany nahavoazany ahy? Izy le nanao ravim-boafotsy iny izany re! Hay moa ka nisy hevitra ambadika izy iny. Dia hono ary mama, lasa taiza izany le ody fitia? An? Voasotron'i Masy nefa moa matanjaka ny finoany dia tsy nandaitra taminy le izy. Raha tsy natanjaka izany ny finoanao ry Masy dia ahoana? Io indray Hafahafa Dera, ihany a! teniteny foana ndry. Fa zao re ry anak'isany e, ny Masina efa nilaza tamiko fa tsy misy afa-tsy ianao no hanasitrana an-janako, ary tanteraka tokoa izany izao fa sitrana izy ka dia misaotra. Hanaja ny safidinareo ary iriko koa ny hanajanareo ny safidiko e! Hum, eny re ry Mama Ranoa a! Satria ianao tsy ho veriny tsy ho maman'i Dera ary izaho koa olon-tiany dia hiezaka aho hanatsara hatrany ny fifandraisantsika. Ho fianakaviana iray isika na dia tsy mitovy ary ny fomba fijerintsika e! Misaotra anao aho ry Masy a! Sambatra aho nahazo tovovavy toa anao. Fanontaniana mangitikitika farany ry Mama Ranoa a! Inona no nahatonga ny olona nino fa izay miala amin'ny maha mpamosavy azy dia maty? I Bebe Rangory no mahavita mamono ireo miala aminy ka! Izay no mahatonga an'izany. Za kosa, hum, tsy mampaninona ahy loatra ny ninoan'ny miaramilako an'izany, amin'izay tsy miala amiko. Afaka mangataka zavatra aminao ve aho amin'ny anaran'ny mponina eto Ambohimahairaha? Lazao ihany aloha e! Miangavy anao aho mba hilaza ny marina amin'izy ireo e! Avelao izy hisafidy fa tokony hanana ny safidy ny tsirairay hitondrany ny fiainany. Efa tena nihevitra ny hanao an'izany aho ka dia ataoko tokoa noho ianao. Misaotra indrindra tompoko. Farany, aleo i Fanja no handimby anao fa i Nofy efa mitady ny fahalalahany. Raha mazoto izy. Eny e, ka dia efa milamina izany ny resakareo mianaka ka aleo mba eto mandeha mitsangantsangana kely amin'izay ary Masy a! Eny tokoa hoa! Ho eto ry etsy e! Mila fanatanjahantena ange io zanako io e! Lasa ary izay e! Tena ohatran'ny tsy mino akia aho fa mbola manongo tena hatramin'izao hoe ndry nilaza pasitera eto amin'ny fiangonantsika ko. Ndry koa ange efa ho mpiandry e. K'izay indrindra koa no tena tsy mampino ahy mihitsy. Dia i Neny no lasa nandiby an'i Mama Ranoa. Hevitra sy fijery tsy mitovy fotsiny ihany akia ny antsika. Fa mbola misaotra ndry kia aho. Raha tsy ndry an, tsy toy izao mihitsy ny fiainako. Nahita ny mazava tokoa aho izao. Faly aho rehefa mahatsapa an'izany ndry e! Fa zao, misy olona miantso ahy ery am-piviliana. Misy olona tokony hametrahan-tanana hono eny fa ohatry ny mihetsika devoly. Tena mila an-dry aho. Afaka makeny ve ndry? Mba fantatry ndry ve akia izany olona izany? Fa iza akia izany? I Zoly. An? I Zoly oa! Sady tena lasa adala ange hono akia izy e! Andray? Tamin'izy nihetsika iny hono no nitsatohan'ny antsy i Bebe Rangory dia maty. Moa izy norohizan'ny fokonolona tady e! Tena loza marina akia izany. Dia maty izany Bebe Rangory? Tsy tokony hahafaly an-dry ve izany e! Tsy misy mpamorika intsony eto an-tanàna. Mino aho fa hanaraka an'i Neny farafaharatsiny ireo miaramilany raha tsy hivavaka aty amintsika ka! Tsy sitrak'Andriamanitra hono akia ny hahafaty ny ratsy fanahy fa ny hampiova azy ireo no katsahiny. Andao aloha haka an'i Dera dia avy eo miaraka makany tsika telo fa izy koa hono ho any. Fa angaha efa eto an-tanàna i Dera ka? Vita ny fiofanana nataony tany Antananarivo e! Lasa izy no filohan'ny fiangonana eto. Tsara koa akia izany ka! Tena hain'Andriamanitra marina ny mandamina ny fiainan'ny zanak'olombelona an! Izay angaha ndry vao tena resy lahatra? Eo amin'ny fiainana akia ry Nofy tsy maintsy misy ny tsy fidiny fa tsy noho ireny akory no anariana toky a! Tsy maintsy mbola hiravina ihany izy ireny any aoriana ka isaorana an'Andriamanitra indray ary ny nisiany. Tsy hoe ny nahafaty an-dray aman-dreniko akory no isaorako an'Andriamanitra. Misy fetrany daholo ny andro iainan'ny tsirairay eto ambonin'ny tany. Matoa izy ireo maty dia izay ny sitrak'Andriamanitra ary izay ny lalana nisafidiany hitondrana ny fiainako. Nisy ny tsy fidiny marobe nianjady teo amin'ny fiainako. Rava anefa izy ireny satria nanam-pinoana aho. Izao tafaverina tamin'ny lala-mahitsy izao aho ary nanohy izany hatrany. Tsy hita intsony aho hoe fidiny ahy ireny sa tsia satria raha tsy nandalo ireny aho tsy toy izao ny fiainako. Ka aminao io aho no hanontany, fidiny ve sa tsy fidiny ahy ireny? Fidiny sa tsy fidiny ho ahy? Diampenin'i Aina Aisha Solofolala. Nahenoanareo ny feon'i Ioly, Iary, Lanto, Ida ary Liva niaraka tamin'i Toky. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanantontosa. Thank you.